Saotra n'Andriamanitra indray tsika no nanomezany antsika zao fotoana tolakandro zao azahoantsika mbola miaraka eo amin'ny fanatrihan'Andriamanitra dia faly miaraba ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary mirary ny fitahian'ny Tompo ho amin'ny isam-batan'olona sy ny isan-tokantrano. Hanomboka amin'ny fotoana mivavaka isika, hanondrika ny lohantsika hivavaka isika tompoko. Saotranao izay Andriamanitra rainay, ianao no Andriamanitra mandrakizay, Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maharo-po sady be famindram-po. Mitera ny anaranao tsara izay ary manandratra avo ny anaranao. Mankasitraka ny fitondranao indray izay amin'ny nanomezanao anay tombonandro sy fahavelomana tahaka an'izao ary mametraka ny fotoana rehetra eto eo am-pelatananao, aoka ny fananao masina no hitaritalana anay indray amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Anao hira anankiray isika, raisoka vakio isanandro ny Baibolinao. Raisoka vakio isanandro ny Baibolinao, ny Baibolinao. Raisoka vakio isanandro ny Baibolinao. Milohan'ny andrenesantsika ny soratra masina dia vavaka indray tsika. Saotra n'Andriamanitra mandrakariva noho ny fisian'ny Baiboly mbola eo am-pelatanantsika ary mila mangatraka amin'Andriamanitra hatrany hatrany mba hitondra fahasoavana ho an'ny tsiraray avy ny tenin'Andriamanitra. Hanondrika amin'ny lohantsika hivavaka isika tompoko. Saotranao izay Andriamanitra ray eo fa mbola manana ny Baiboly ary tena tombontsoa lehibe ho anay mihitsy zany ka ankalazainay sy omenay voninahitra ny anaranao. Dia ho ambara indray ny teninao ankehitriny, aoka ny fananao masina no hitarika ny vavan'ny mpanomponao, hanokatra ny saina sy ny fon'ny olona, ahafantarana ny soratra masina sy ankatoavana ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Raha niaraka taminao indray ary ny Baibolinao na ny testamenta vaovao
dia hosikafana izany aty amin'ny epistily nosoratan'i Jakoba toko 5. Epistily nosoratan'i Jakoba toko 5. Manomboka amin'ny 13 ka hatramin'ny 20. Matoky fa efa nianatra momban'ny boky ao amin'ny baiboly ianao dia mahafantatra fa zany hoe epistily zany dia aorianan'ny asan'ny apôstôly misy azy dia misy epistily maromaro ka ny epistily nosoratan'i Jakoba dia efa ary amin'ny faraparany alohan'ny epistily nosoratan'i Petera sy ny epistily nosoratan'i Jaona sy Joda ary ny apokalipsy. Jakoba toko 5 andininy 17 no atombontsika vakina amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Is any among you afflicted? Misy ve eo aminareo trapahoriana? Let him pray. Aoka izy hivavaka. Is any merry? Misy ve faly na ravoravo? Let him sing psalms. Aoka izy hihira salamo. 14. Is any sick among you? Misy ve eo aminareo marary? Let him call for the elders of the church. Aoka izy hiantso ireo loholon'ny fiangonana. And let them pray over him. Ary aoka ireo hivavaka eo aminy. Anointing him with oil in the name of the Lord. Sady anositra diloilo azy amin'ny anaran'ny Tompo. 15. And the prayer of faith, ary ny vavaky ny finoana, shall save the sick, de amonjy ilay marary. And the Lord shall raise him up, ary ny Tompo hanangana azy. And if he have committed sins, ary raha sendra nanota izy, they shall be forgiven him, dia ho avela aminy ireo otany. 11. Confess your faults one to another. Mifaneke fahadisona ianareo samy ianareo. And pray one for another. Ary mifampivavaha, that ye may be healed. Mba ho sitrana ianareo. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Ny vavaka mahomby ankafanampo ataon'ny olomarina dia mandaitra tokoa. 17. Elijah was a man subject to like passion as we are. Eli de olona nanana ny fietsepony tahaka antsika ihany. And he prayed earnestly. Ary izy nahery ny vavaka that it might not rain, mba tsy ilatsaka ny ranorana. And it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. Ary tsy nilatsaka tamin'ny tany ny ranorana nandritra ny 3 taona sy 9 bolana. And he prayed again, ary nivavaka indray izy. And the heaven gave rain, ary ny lanitra de nanome ranorana. And the earth brought forth her fruit, ary ny tany dia nitondra vokatra. Brethren, rirana,
if any of you do err from the truth, raha misy aminareo nani tamin'ny fahamarinana, and one convert him, ary misy anankiray manova fo azy, andininy farandrindra, let him know, aoka zany ralahy zany afantatra, that he which converteth the sinner from the error of his, de aoka ho fantany fa izay manova fo ny mpanota tsy ho amin'ny fahatsondalana, shall save a soul from death, dia hamonjy fanahy tsy ho amin'ny fahafatesana, and shall hide a multitude of sins, ary hanarina na hanafina eloka be dia be. Ny epistily de adika ihany koa hoe taratasy ho an'ny fiangonana. De ity epistily nosoratany Jakoba ity zany de taratasy nosoratany Jakoba ho an'ny fiangonan'Andriamanitra tamin'izany fotoana lasa izany. Jakoba izay mpanoratra eto dia tsy Jakoba ilay rahalahin'i Jaune, tsy Jakoba apôstôly akory, fa raha mandinika amin'ny baiboly ianao Jakoba rahalahin'i Jaune dia novonoiny Herôda tamin'ny fotoan'andro, notapahany tamin'ny sabatra ny lohany de maty. Fa i Jakoba izay nanoratra n'ity epistily ity kosa dia rahalahin'i Jesosy Tompo ara-nofo. Jesosy Tompo moa dia nateraky Marie Virgine, fony mbola tsy nivady izy Josefa. Zavatra saritakarina izany nefa fahagagana nataon'Andriamanitra, satria raha mbola tsy nivady Josefa sy Marie dia nisy anjely niseho tamin'i Maria fa anana anaka izy, ary ny zaza ao an-kibony dia avy amin'ny fanahy masina ho irak'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao. Fa rehefa teraka soamatsara Jesosy Tompo ka nitombo, ary efa tena nivady Josefa sy Marie renin'i Jesosy Tompo, dia mbola niteraka zazalahy hafa i Marie sy Josefa, de anisan'izany Jakoba. Izany zao no rahalahin'i Jesosy ara-nofo zay mahafantatry nareo. Ilaina mba fantatry zany. Jakoba ny anankiray de misy koa hoe Josesy, de misy koa hoe Joda. Variana mihitsy fa nanontany an'izany tamin'ny ankizy de tonga de mivaliany zanaky rahalahy manampy ahako. Rehefa ankizy kely zany mamaly azy zany, iza vo ny rahalahin'i Jesosy Tompo ara-nofo, de tonga de hainy daholo ireo rahalahin'i Jesosy Tompo ara-nofo ireo. Ary ny olon-dehibe manao ahoana kosa? Ianao kristianina manao ahoana kosa? De Jakoba ary lay rahalahin'i Jesosy Tompo ara-nofo no nanoratra an'io epistily io. Ary tany am-piandohany ny rahalahin'i Jesosy ara-nofo de tsy mba nino azy. Atao ahoana tokoa moa mipetraha ianao eo amin'ny toerany, ny zokinao no ilaza fa avy any an-danitra fa tsy mba avy eto ambonin'ny tany. Ny zokinao no ilaza fa Mesi nampamonjy izao tontolo izao. Ny zokinao no maneho fa irak'Andriamanitra ary izy sy Andriamanitra de iray ihany. De tsy mba nino an' Jesosy mihitsy ireo rahalahin'i Jesosy Tompo ireo. Fa taty aoriana de namangy azy ireo ny Tompo, ary de tonga nino izy. Ary indrindra rehefa tonga ny
andro pentekosta dia niaraka mivory tamin'ny apôstôly sy ireo 20 menaday izy ary nandray ny fahasoavan'Andriamanitra dia tonga andry ny fiangonana. Ary raha milaza ny soratra masina hoe Petera sy Jakoba ary Jaona no andry ny fiangonana tamin'ny andron'ny apôstôly dia tsy Jakoba ilay apôstôly akory no tianao lazaina fa ity Jakoba rahalahin'ny tompo ity. Jakoba rahalahin'ny tompo no nanoratra ny epistely ary fampaherezana ny olona mba hivavaka. Eo amin'ireo andinin-tsoratra masina izay nivakiana tamintsika ireo dia miverina impito ny teny hoe vavaka na mivavaka. Ary ny isa 7 ao amin'ny soratra masina dia manambara fahafenona. Ny vavaka zany no tena mameno, mahafeno ny fiainantsika kristianina. Efa nampianarina ny hoe mivavaka ianao. Fony tany ampianarana nampianatra ny tena dia mitaky foana amin'ireo mpianatra mba hanao fampiarana, tsy hoe hanona fotsiny lesona fa raketina ny anatin'ny saina dia manao exercice rehefa tonga any an-trano, ary zany no fomba ahaizana. Dia ohatran'izany koa ny soratra masina, ianona dia raketina ao an-tsaina sy ao anatin'ny fo dia ampiarina eo amin'ny fiainana. Dia mipetraka amin'ny fanontaniana, ianao ve efa mba nampiatra izany atao hoe mivavaka izany? Tsy hoe mivavaka rehefa any am-piangonana miandry ny mpitandrina, fa ianao mihitsy ny manokana fotoana ao an-tokantranonao mba andoleanao ka hiresahanao amin'Andriamanitra. Inona moa ny atao hoe vavaka? Firesahana amin'Andriamanitra. Misokatra amin'ny vavanao dia na dia tsy hitany masonao aza ny tompo dia miresaka aminy ianao, satria voasoratra hoe zay manatony an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy, sady mpamaly soa. Inona ary nytoyany eo? Mpamaly soa zay mazoto mitady azy. Ilaina koa ny mitadidy baiboly, mitadidy andinin-tsoratra masina. Zay le hira nataontsika teo hoe raisokavakio isan'andro, fa tsy hoe tsy ndraindray. Raisokavakio isan'andro ny baibolinao. Te ho endry va ianao? Te ho endry va ianao? Raisokavakio isan'andro ny baibolinao. Mivava ka arao ny fitsipika. Mivava, miresaha amin'Andriamanitra ka arao ny fitsipika ato anatin'ity baiboly ity. Dia manao fafampiarana na tonga aza ny fotoana izay mba efa ianao rery no anatin'ny tokantrano dia mankana fotoana hivavahana. Raisitsika amin'izay isan'ny andininy ireto soratra masina izay novakiana tely am-piandohana. Dia rehefa ohatran'izao dia tsy akompona mihitsy ny baibolinao fa sokafy eo amin'io soratra masina izay nivakintsika io. Is any among you afflicted? Misy ve eo aminareo? Na dia atao an'izao hoe olona anankiray, is any? Misy anankiray ve eo aminareo afflicted? Trapahoriana? Ndikan'izany trapahoriana zany dia hiaran-javatra izay mandrahatra ny fonao sy ny sainao. Tsy hoe aretina akory ny tianao lazaina eo, fa zavatra mandratra ny fo sy ny saina mampanahy. Ohatra nga hoe enjehan'ny olona ianao fa ampivavaka, dia mba mandona ny fonao ihany zany. Mitondra fahoriana ianao, ampahoriany ny olona ianao,
tevatevain'ny olona ianao. Ohatra nga hoe maditra ny vadinao na ny zanakao ka mitondra fahori-tsaina sy ratra-po eo aminao zany, isaky ny tonga ao an-trano ny vadinao dia mibedy na mamolava, ny zanakao dia tsy laitra tenenina, tsy mba maneho fitiavana anao, matatabava, tsy mety manao raharaha, manevateva ray aman-dreny, de mitondra ratra-po fahoriana eo aminao zany, mety mandalo tsy fisina, lasa tebiteby no mameno ny fo sy ny saina. Aiza re no ahita vola, inona ny tokony atao mba azahoana mamelona ny ankohonana, de mampahory ny sainao na mampahory ny fonao zany. De zao ny voalaza ny Baiboly manao hoe misy eo aminareo vahozy trapahoriana, let him pray. Rehefa trapahoriana ianao aoka izy hivavaka. Zany hoe misy vahaolana de ny firesahanao amin'Andriamanitra lay mpahary anao, ny famborahanao zay enta mavesatra eo amin'ny fiainanao amin'ilay Andriamanitra mpahary anao. Hoy ny soratra masina, antsoy aho amin'ny andro fahoriana de amonjy ianao aho, ary ianao hanome voninahitra. Andriamanitra mihitsy no mitaona antsika mba hiantso azy, tsy hoe hitotototo any amin'ny namana na any amin'ny havana, tsy hoe hisambobola iatsy na roa, tsy haneo ny alahelonao amin'ny ranona na ranona, fa azonao atao ny mba manakatona ny varavarana na mihidy ao an-traminao, de mandoalika mivavaka amin'ilay rainao ao an-danitra. Azao ny voalaza manao hoe izay rainao mahitanao ao mangingina no amaly anao ankariary, amaly anao ampabe maso. Afakitsika kely inginy Baiboly, tazomy eo amin'io bokyny Jakoba io ihany ny tananao, fa sokafy kely ary amin'ny fampianaran'i Jesosy momba mivavaka any amin'ny toroteny nataony tany tendrombohitra, any amin'ny boky Matio zany, any amin'ny boky Matio toko fahaenina. Matio toko fahaenina, misy toroteny mahafinaritra nataon'i Jesosy Tompo tany tendrombohitra. De misy fampianaranao momba ny vavaka, momba ny fifadikanina. Matio toko fahaenina. Mahita taoly Matio toko fahaenina, andininy fahaenina. But thou, fa ianao, when thou prayest, rehefa mivavaka ianao, jereo izy tsy milaza hoe fa ianareo, rehefa mivavaka ianareo, fa mivantana amin'olo tokana ny fampianaran'i Jesosy Tompo. But thou, ianao io, ianao miaino io, ianao manaraka izao fandarany izao, tahaka ny olona zay nanaraka ny toritenin'i Jesosy fa izay. But thou, when thou prayest, rehefa mivavaka ianao, enter into thy closet, de midira ianao ao amin'ny efitranonao, and when thou hast shut thy door, ary rehefa narindrinao na nakatonao ny varavaranao, pray to thy father which is in secret, de mivava amin'ilay rainao zay ao amin'ny miafina, ao amin'ny mangingina, and thy father which seeth in secret, ary ilay rainao zay mahita ao amin'ny miafina, ao amin'ny mangingina,
dia jereo ty toyany ity shall reward thee openly, dia hamanso anao, fa shall reward thee, hamanso anao ankariary. Zany hoe Jesosy tompo zany dia nampianatra atsika, nampianatra anao hivavaka ao amin'ny mangingina, ary ny rainao zay mahita ao amin'ny mangingina, na dia ianao samirery ary ny tao, dia hamaly ianao kosa, hamaly soanao ilay rainao, satria izy mahita anao, dia hamaly soanao izy ary tsy ao amin'ny miafina intsony no hamaliny soanao, fa tena ankariary eo mason'ny olona mihitsy no hamaliny anao. Fantatro moa na voadika tsara amin'ny baiboly teny malagasy teo aloha io hoe amaly ankariary io. Fa rehefa tamin'ny andron'ny pasteur Daouda naverina natao révision ny baiboly dia nahitsy arak'ilay nanaovan'ny missionnaire azy voalohany, fon'ny King James no nadikan'ireo missionnaire tany ampendohany. Fa ny grammaire moa tsy mitovy tamin'ny andron'ny missionnaire sy amin'izao fotoana izao, fa tena misy an'io openly io amin'ny baiboly original na amin'ny teny espagnol, Casiodoro de Reina sy Valera, ary amin'ity King James version ity koa dia misy ny hoe openly io. Dia zany tokony ampirisika atsika hivavaka ao amin'ny afina, hivavaka ao amin'ny mangingina, fa na dia ao amin'ny mangingina ary ianao no mivavaka, Andriamanitra amaly ianao ankariary. Hiverina kely aty amin'ny bokin'ny Jakoba amin'izay tsika. Jakoba 5:5-7. Is any among you afflicted? Misy ve eo aminareo trapahoriana? Let him pray. Aoka izy hivavaka, aoka ho tenenina amin'Andriamanitra izany, aoka ambarany amin'i Jesosy izany, ary Jesosy hamonjy azy, hanafaka azy, satria mihaino vavaka Jesosy. Is any merry? Misy kosa ve ravoravo? Misy kosa ve falifaly? Let him sing psalms. Aoka izy hihira salamo. Rehefa falifaly zany dia mila mihira, ka ny salamo tiana ambara amin'izany dia hira fiderana. 4. Is any sick among you? Misy ve na dia iray azy aminareo? Is any sick among you? Misy ve eo aminareo marary? Mbola misy torohevitra eto. Let him call for the elders of the church. Aoka izy hiantso na ampiantso ireo loholon'ny fiangonana. Manana andraikitra ny loholona, ny diakona, ny tompon'andraikitra amin'ny fiangonana, azon'ny mpino antsona izy ireny. Let him call for the elders of the church. Aoka ilay marary ampiantso ireo loholon'ny fiangonana, and let them pray over him. Ary aoka ireo hivavaka. Io zao no teny fahatelo. Ny teny voalohany dia le hoe misy azo pahoriana ve? Aoka izy hivavaka. Misy marary ve? Aoka izy ampiantso ny loholon'ny fiangonana. Ary aoka ireo hivavaka eo aminy. Teny faharoa mikasika ny vavaka io azafady. Aoka ireo hivavaka eo aminy, anointing him with oil in the name of the Lord. Sady hanositra azy diloilo amin'ny anaran'ny tompo. Dia mbola torohevitra mivavaka ihany zany, ny olona zany, ny diakona, tompon'andraikitra, manana andraikitra eo amin'ny fiangonana, tokony olona mazoto mivavaka. Ary raha misy mampiantso azy mba hivavaka ho an'ny marary, dia ho tanterahany zany, satria tenin'ny tompo, tenin'ny soratra masina izany hoe let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. Anositra diloilo eo aminy amin'ny anaran'ny tompo.
vokatra zany a andininy fahadimybifolo. And the prayer of faith, zay no teny fahatelo, ny vavaky ny finoana, ny vavaky ny finoana. Rehefa mivavaka ihany koa zany tsika de tokony anana finoana. Ary ahoana moa no anananao finoana? Ny finoana, iza zao no afaka mamerina an'izay? Aiza no avy aiza ny finoana? Ny finoana dia avy amin'izay heno. Faith cometh from hearing, and hearing from the word of God. Ny finoana dia avy amin'izay heno, dia zay heno tenin'Andriamanitra. De tsy maintsy miaino fitoriana teny ianao, tsy maintsy mamaky soratra masina ianao mba hanananao finoana. Ary zany fanananao finoana izany no azahoanao mivavaka am-pinoana. De zao zany mivavaka am-pinoana zany dia famerenana ny tenin'Andriamanitra ho eo amin'Andriamanitra rehefa mivavaka ianao. Rehefa mivavaka ianao tsy de le aretina loatra ny tena vetesinao hoe sitrano tompo famarary, sitrano tompo ty zanako ty famarary, sitrano ty rahalahiko ity na ity anabaviko ty famarary. Jereo fa manaitaina mihitsy izy. Fa ny vavaky ny finoana de famerenanao amin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra. Ohatrohatran'izao zany, ohatran'le nataon'i Davida manao hoe misaorany Jehovah ary fanahiko izy, ary zay rehetra atao anatiko misaorany anarany masina, misaorany Jehovah ary fanahiko, ary aza misy adononao reo tompo-pitahiny rehetra. Somary miova kely le dika teny, tsy hoe aza misy adononao ny fitahiny rehetra, fa amin'ny original de hoe all his benefits. Avy amin'io benefits io nakanany hoe bénéfice, tompo-pitahina. Na samy mahazo fitahina daholo ary ny olona, de manana tompo-pitahina ny kristianina. Raha mandeha de nisy nyjovavim-belona tamiko tam'izay namboly ozy sarotsarotra ihany ny fambolena, saiky tsy nisy ny orana, ary de ohatrany nahazo soary zay tamin'ny olona sasany io aloha de tsy mba ahavokatra, kanjo ny naozony namokatra be indrindra tamin'ny mponina tao an-tanàna. Zay le tompo-pitahina. Manana tompo-pitahina manokana ny olona manompo an'Andriamanitra. De zao ny voalazan'i Davida, izay mamela reo eloka ao rehetra, who forgiveth all thy sins. Zay manasitrana ireo aretinao rehetra, who healeth all thy diseases. Jerevinao fa ny tenin'Andriamanitra mihitsy zany no milaza hoe mamela ireo eloka rehetra izy, manasitrana ireo aretina rehetra izy. Ko mba azahoanao mivavaka amin'ny finoana, vavaka finoana, de le tenin'Andriamanitra no averinao eo aminy. Andriamanitra manatona anao izay, fa ianao nefa nilaza ao amin'ny teninao hoe mamela ny eloka rehetra ianao, manasitrana ny aretina rehetra ianao. Sitrano azy ity zanako ity, na sitrano azy ny tenako, na sitrano ny namako. Ahoana koa no vavaky ny finoana mikasika ny aretina? Hoy ny soratra masina, izao ny Jehovah zay manasitrana anao. Raha zoto iaino ny feon'ny Jehovah Andriamanitra ao ianao, ka anao zay mahitsy eo masony, hitandrina ny didiny sy ny fitsipiny, de tsy hisy ataoko aminao reny aretina rehetra zay nataoko tamin'ny Egyptianina ireny, satria izao ny Jehovah zay manasitrana anao. De ao amin'ny vavaky ny finoana, averinao amin'Andriamanitra zay tenin'Andriamanitra izay. Andriamanitra ianao nefa nilaza fa ianao ny Jehovah zay mahasitrana anay. Ko ankehitriny raha tojo n'izao aretina izao, izahay sitrano izay, fa ianao ny efa nampanantena. Ny zavatra kely mba tantariko aminao ty, fony mbola kely zay de lasa nanao vakansa tany amin'ny zanany lahy
sy ny ankohonany ireo raibe sy renibe anay zay nampianatra anay ho amin'izao fanarana an'Andriamanitra izao. De mialohan'ny andehanany de endre tsara rakizy izy fa hitondrany dada sy bebe, dada moa ny fiantsonay azy, hitondrany dada sy bebe zavatra nareo izy rehefa miverina somatsara zay ka endry tsara nareo. De zany endry zany de manao raha tsara, zany endry zany mikarakara tsara ny fiompiana satria niompy akoho moa reo raibe sy renibe anay reo, karakara tsara ny fahadiovana. Nandritry ny fotoana aritraritra kely ny nakanesa ny tany Tomasiny niala teto Antananarivo, de mbola tany izy mbola nanoratra ihany, nitonony ny tsirairay avy mihitsy ny anaranay zafikeliny. De ozy izy endre tsara nareo rakizy ozy, fa rehefa miveriny ny dadabe sy bebe de ovokisana ramanonaka sy akondro masaka angamba moa izay tsy tadidiko tsara, ovokisany dada sy bebe ramanonaka sy akondro masaka nareo izy. Teniny zareo zay, tenikovokovoka tokoa moa zay nanao raharaha, karakara amin'ny fahadiovana, karakara ny akoho, akotrika rehefa nanatody ny akoho, karakaraina tsara ny tokatrano sy ny fandaminana ny zavatra rehetra. Tonga tafavelona tokoa azy ireo raibe sy renibe anay. De kinga ery zay zafikely, dada sy bebe nareo efa miteny hoe raha endry tsara zay de vokisana ramanonaka sy akondro masaka. De zay efa nanao raha tsara, efa nidiofina tsara ny trano, efa nikarakaraina tsara ny akoho. Ary satria napahatsiarovina any dada sy bebe zany teny zany de tsy afaka nanday izy raha teo nefa nampananteny, de nividianana mofo ramanonaka sy akondro masaka izay, de mba faly ery izay. Antina olazaina aminao Andriamanitra de manana teny fampanantenana be de be ato anatin'ny Baiboly. De ilaina mamaky ny Baiboly mba ahafantaranao reny teny fampanantenan'Andriamanitra ireny. Tsy izay mahatery anao fotsiny lazainao, tena tsy mahita hoanina izay, tsy misy atao atokona atao trano. Andriamanitra inona no ho atokonay zao? Fa mitokana kely ao amin'ny efitranonao. Andriamanitra Jesosy eo ianao efa nilaza, aza manahy ny amin'ny hoaninareo, na ny amin'ny osotronareo, na ny amin'ny hotafianareo. Tsonjovy ny voro manidina fa tsy mba mamafy na mijinja na mitaonao antsobotra ireny, nefa ny rainareo mamelona azy. Zany inge ny teninao velomy izay araka zany teninao zany. Fety ny andro, inona no tafiany reto ankizy reto, de be fanahiny ianao, avereno amin'Andriamanitra ny teniny, ianao tompo nefa nilaza fa tsy tokony hanahy ny fitafianay izahay, fa ianao nilaza hoe tsonjovy ny voninkazo any an-tsaha, tsy mba mijinja na mamoly ireny. Nefa lazaiko aminareo fa na de Solomona teo amin'ny voninahiny azy, tsy mba nitafy tahaka ny anankiray amin'ireny voninkazo ireny. Raha niahatra any an-tsaha, any anio, atsipy ao apatana rahampitso, nampitafian'Andriamanitra toy ireny, tsy mainka avay ianareo ry kely finoana. Ato anatin'ny Baiboly ato de misy teny fikasana mihitsy ny amin'ny fanasitranana. Zao ny voasoratra ao amin'ny Baiboly: noho ny dia kapoka taminy dia sitrana isika. Jesosy tompo dia nokapohana tamin'ny karavasy ary namela dia kapoka teo amin'ny tenany, zany fikapohana azy tamin'ny karavasy zany. Ny Baiboly protestant zay nadika teo aloha, ery amin'ny ambany ery, de misy hoe ny fomba nikapohana an' Jesosy tompo de tamin'ny karavasy nisy rantsana maromaro, nisy rantsana 10, ary amin'ny tendron'izany rantsana izany zany hoe karavasy tsy mba ohatran'ireny fikapohana omby aty amintsika reny, fa karavasy misy rantsana. Tao an'le karavasy aloha de misandrahaka misy rantsana 10, de amin'ny tendron'ny isan-drantsana misy vy taolana,
dia izany no nikapohana an' Jesosy, nikapohana an' Jesosy. Ary rehefa nikapohana Jesosy tompo dia reny visy taolana ireny dia niditra tany amin'ny tenany, niantona taty amin'ny sorony taty, any amin'ny lamosiny, aty amin'ny tratrany, dia ritina ohatran'izao dia mandrangotra nofo teo amin'ny tenan' Jesosy. Zany visy taolana izany rehefa netika, ary dia tena feno ratra ny tenan' Jesosy. Ary ny fomba faizany nikapohana dia nokapohana intsivy amby telopolo. Dia zany hoe rehefa kapoka iray zany dia mametraka dia-kapoka folo isaky ny kapoka indray mandeha. Kapoka indray mandeha ohatran'izao dia roitina le karavasy dia manome dia-kapoka folo isaky ny kapoka indray mandeha, satria mirantsana folo ilay karavasy. Tena mafy ene zany, mafy ene zany. Zany no ny aretan'i Jesosy tompontsika. Ary raha nikapohana intsivy amby telopolo zany Jesosy dia nametraka dia-kapoka 7,300 teo amin'ny tenan' Jesosy. Zany nikapohana azy zany. Ary ny dokotera kristianina mandinika dia milaza fa eto amin'izao tontolo izao dia misy karazana aretina 7,300 misany. Zany hoe ny aretina rehetra zany dia efa nitondrany Jesosy dia-kapoka teo amin'ny tenany. Dia-kapoka 7,300 no teo amin'ny tenan' Jesosy. Ka ny aretina na inona dia efa nentin' Jesosy. Atoloko anao, na dia ny arety mandringana amin'izao fotoana izao azy, Covid-19, efa nentin' Jesosy teo amin'ny tenany ny aretina. Dia manana finoana, Tompo, efa nitondra ny aretinay tokoa ianao, nivesatra ny fahorianay tokoa ianao. Zany voasoratra amin'ny bokin'ny Isaia, nitondra ny aretintsika tokoa izy, sady nivesatra ny fahoriantsika. Ndika tena, sady nivesatra ny fanaintainantsika. Io fanaintainanao io efa nentin' Jesosy tamin'ny tenany, fony izy nokapohana. Ary rehefa mitaky fanasitranana avy amin'Andriamanitra ianao, tsy dia le fanaintainanao loatra hoe marary azany Tompo, tena marary mihitsy ako. Fa zao ianao Jesosy eo efa nilaza fa ny dia-kapoka taminao no fanasitrananako. Noho izany mamirafo amiko no ny dia-kapoka tamin'i Jesosy Tompo dia sitranako. Zay le hoe vavaky ny finoana. Is any sick among you? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord, and the prayer of faith shall save the sick. Azany vavaky ny finoana izany hamonjy ilay marary. Tsy dia le hoe fitarainatsika noho ny fahoriana, noho ny fanaintainana, noho ny fijaliana eo amin'ny aretina, fa fitakina amin'Andriamanitra lay tenina lokon'ny vavan'Andriamanitra. Ary aiza no ahitanao ny tenina lokon'ny vavan'Andriamanitra? Ato anatin'ny Baiboly. Fa rehefa takinao ny tenin'Andriamanitra, ianao Tompo efa nilaza, ianao Tompo efa niteny, dia tompony andraikitra amin'ny fitenena ny Andriamanitra ry havana. Tompony andraikitra amin'ny fitenena ny Andriamanitra, tsy afa mitsoka, tsy afa miala amin'izay efa naloko ny vavany izy. Ary zay nge no nitomanantsika tany am-piandohany momba n'izao zavatsarotra lalovana ito amin'izao tontolo izao. Misy teny ao amin'ny Baiboly raha mampiantona ny ranonorana ka tsy milatsaka ny ranonorana ozy, na aseko mandany ny tany ny valala, aseko ozy mandany ny tany ny valala. Tantara faharoa toko fahafito andimy fahatelo ambin'ny folo. Na anaterako, I myself, I the Lord God, even if I am good, za Andriamanitra, za na dia tsara za, mety maniraka arety mandringana amin'ny tany, anaterako arety mandringana ny oloko,
if my people, raha ny oloko, called by my name, antsona amin'ny anarako, shall humble themselves, hanety tena, and pray, hivavaka, and seek my face, hitady ny tavako, hitady ny tavako eo am-pivavahana, and forsake their wicked ways, ary afoy ny lalany ratsiny, then am'izay fotoana izay hoy Andriamanitra, then will I hear from heaven, de manana fahavononana hiaino avy any an-danitra, and forgive their sins, de hamela ireo fahotany, and heal the diseases, de hanasitrana ny aretiny. De ahoana ny tokony ho fivavakintsika zany? Tompo, na de trampahoriana aza ny olona, na de trampahoriana aza zao tontolo zao, ianao ny fanilasa, fa raha izay olonao anety tena, tia tompo manety tena eto anaty anao, izay olonao hivavaka, ndreto zay tompo mivavaka eto anaty anao, izay olonao hitady ny tavanao, ndreto zay tompo tsy anao vavaka tsy anjery, tsy anao vavaka fombafomba, fa tena hitady ny tavanao, hikatsaka ny tavanao, aty zay ihany fa ialanay tompo amin'ny faharatsinay, tsy ny sampitsony ny itokinay, tsy ny pisikidy intsony no ametrahanay ny fitokisana, tsy ny fanantenana, tsy ny fahaizanay akory azy no tena itokinay, fa manomboka hitoky aminao Andriamanitra rainay izay, ka ametraka zay rehetra mety ho ampiponay, ny fampotsapy, ny fahotana, ny fitenenan ratsy, ny alatralatra, ny laingalainga, ny fankahalana, esorinaitsy eo aminao, eo amin'ny fiainanay zany, satria ianao no efa niteny fa raha miala amin'ny lalanay ratsy izay, iaino any an-danitra ianao, koa efa miala amin'ny lalanay ratsy izay ankehitriny a, mianoho any an-danitra fonenanao, de mamelà ny elokay, ary sitrano izao taninay izao. Zay le vavaka amin'ny finoana. De rehefa mamerina ny tenin'Andriamanitra toy izany, mitsiraray avy amintsika, hiaino any an-danitra Andriamanitra, ka hanasitrana ny tanitsika. And the prayer of faith shall save the sick. Ary ny vavaky ny finoana hamonjy ilay marary. And if raha tahiny he have committed sins, raha tahiny io narary io nanota, nanao ota teo amin'ny fiainana, they shall be forgiven him, de ho avela aminy izany ota izany, zany hoe ho avela ny fahotany, ho avela ny elony. Sady mitondra fanasitranana zany a ny vavaka, no mitondra famelan-keloka ihany koa. Endre zany fitiavan'Andriamanitra, endre zany famindrampon'Andriamanitra, fa tsy manasitrana ihany izy, fa mamela ny eloka ihany koa. Ary zay no nampatonga ny Davida hika manao hoe, aza misy adononao, forget not all his benefits, aza misy adononao ireo tompo-pitahiny rehetra, who forgiveth all thy sins, zay mamela ireo helokao rehetra, who healeth all thy diseases, zay manasitrana ireo aretinao rehetra. Andiny fahenina amby folo. Confess your faults one to another. Mifaneke heloka na mifaneke faute zany a fahadisona. Mifaneke fahadisona ianareo saminareo. Ny mpianatra any am-pianarana rehefa mampiasa an'izany matoateny hoe mifanaiky zany a, de zavatra ifanaovany zany satria misy tsofoka if. Eo aloha ny matoateny hoe manaiky, manaiky, manaiky ahako, manaiky ianao. Fa rehefa asina tsofoka ifa, mifanaiky, de za zany a manaiky aminao, ary ianao kosa manaiky amiko. Manaiky ny fahatsoka hoe tena diso afa mamela tamin'iny, de ianao koa manaiky ny fahatsoanao amiko. Zavatra ifanaovana no atao hoe mifaneke heloka na mifaneke fahatsoana ianareo. Aza velan-talo fotsiny ihany, na sendra diso tamin'ny vadinao ianao, na diso tamin'ny zanakao ianao, aza mieritreritra hoe satria ianao olon-dehibe, de tsy afaka mba hiaiky ny fahatsoanao amin'ny zanakao.
aza mieritreritra hoe satria ianao manana toerana ambony de tsy mba afaka iaiky amin'ny olona eo ambany fifehezanao raha sendrananao fahatosona ianao ilaina mifanaiky mifaneke fahatosona ianareo hoy ny soratra masina. Confess your faults one to another and pray one for another. Ary mifampivavah. Rehefa mifanaiky fahatosona de tia indray mbola misy teny anankiray amin'le hoe vavaka. Mifampivavah. Za koa manaiky mifahatsoko aminao, ianao manaiky mifahatsonao amiko. De mifampivavah indray, za mivavaka ho anao ary ianao mivavaka ho ahy. Tsy hoe mivavah zaho ihany no mivavaka. Mivavah ianao ihany no mivavaka. Fa hoe mifampivavaha. Zany hoe za koa hivavaka ho anao ary ianao koa hivavaka ho anahy. Mifampivavaha ianareo saminareo that ye may be healed. Ary amin'izay fotoana izay de mba ho sitrana ianareo. Anisan'ny fomba anankiray azahoana fanasitranana ihany koa zany avy amin'Andriamanitra ny fifanekena fahatosona. Ny fiekena eo anatrehan'Andriamanitra voalohany indrindra. Ary sika samitsika ihany koa mba hifanaiky ny fahatosotsika na ny lesoka teo amin'ny fiainantsika. De hifampivavaka isika. Za mivavaka ho anareo, nareo hivavaka ho anahy. Ary rehefa mifampivavaka isika de hoy ny soratra masina hoe that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Ny vavaka mahomby amin'ny kafanampo. Rehefa mivavaka zany de tokony atao amin'ny kafanampo mivavaka. Vavaka amin'ny kafanampo. Rehefa tafangona ny olona any an-danitra, any amin'ny bokin'ny Apokalipsy no ahitanao an'izany. De misy an'izao teny zao manao hoe ny reondreona tahaka ny fireondreon'ny ranobe ireo olona ireo mivavaka any an-danitra. Zany hoe samy mivavaka eo anatrehan'Andriamanitra ny olona ponina any an-danitra ary de mireondreona ny vavaka zay ataon'ireo satria samy miteny eo anatrehan'Andriamanitra izy rehetra ary Andriamanitra mahafantatra ny vavaka sy ny teny aloky ny vavany tsiraray avy. Izy nge tena manatsaina mihitsy. Zany nge nanaovany an'izao univers rehetrarehetra zao tena manatsaina Andriamanitra. Ka na de mivavaka ary ny tsiraray avy henon'Andriamanitra mivavaka zay atao. De ilaina zany vavaka amin'ny kafanampo. Ary zany vavaka amin'ny kafanampo zany mahomby effectual fervent prayer. Vavaka amin'ny kafanampo mitondra fahombiazana. Effectual misy efehany zany. Fa ny vavaka tsy amin'ny kafanampo zany de tsy misy efehany. Vavaka tsy amin'ny kafanampo zany de tsy misy vokany. Fa the effectual fervent prayer, ny vavaka amin'ny kafanampo mahomby of a righteous man, ataon'ny olona marina. Io ndray azy. Ataon'ny olona marina availeth much, dia mahomby bebe kokoa. Ataon'ny olona marina. Misy teny ao amin'ny Baiboly hoe raha nakasitraka ota tatompoko de tsy iaino any tompo. If I regard iniquity in my heart, raha makasitraka ota ato anatin'ny foko the Lord will not hear me, de tsy iaino any tompo. Fa ny tediavin'Andriamanitra zany olo marina no mivavaka eo anatrehany. Esory mihitsy aloha ny fahotana. Aoka iana amin'ny fihetsaram-belatsia. Aoka iana ny ota, fankahalana, fifosafosana, tsy fitiavana. Zany rehetrarehetra zany ene manakany ny vavaka zay atao ny fanamarina tena. Jereo lay fariseo zay mivavaka atao am-piangonana. Niteny izy ary ery aloha ery izy nanao fitenenana. Jesosy mihitsy no mitantara. Misy fariseo anankiray ozy zay mivavaka tao amin'ny tempoly. De nilaza manao misaotra nao Andriamanitra fa tsy mba tahaka ny olona sasany zay tsy marina, manao ankeriny, na tahaka nitsy mpamoretra itsy akory azy. Fa za de vavaka
mifady anina indrosan-kerinandro mandro ny ampahafolo karenao ka vavaka fanamarina tena zany fa lay anankiray kosa vavaka nitehatratra ary tsy nahatraka akory izy fa niteny izy mamindrafo mpamonta tompoa zany vavaka izany noenon'Andriamanitra ka rehefa mivavaka isika zany te ahazo fahombiazana te ahazo valim-bavaka de tsy maintsy olona marina eo anatrehan'Andriamanitra ny vavaka mahomby ozy amikafanampo ataon'ny olona marina de mandaitra tokoa availeth much tena mitondra vokany be dehibe de io manomboka amin'ny andiny fafito amby folo de misy ohatra nataony Elijah was a man subject to like patience as we are. Elios de olona nanana passions zany karazana fihetsepo mahery vaika. Eli de olona nanana fihetsepo mahery vaika tahaka atsika ihany koa. Fihetsepo mahery vaika zany de ohatra hoe rehefa tezitra de tena tezitra, rehefa malahelo de tena malahelo, rehefa faly de tena faly. Mananana an'izany Eli mpaminany tany amin'ny testamenta taloha zany zao boky feno ny baiboly marina fa andro pasoavy zao androtsika izao tsara ny mamaky sy mandinika sy mankatò ny testamenta vaovao fa ny testamenta taloha de ahitantsika lesona ihany koa amantaratsika ny fitondran'Andriamanitra ny zanak'olombelona ary Andriamanitra de efa hatramizay maha-Andriamanitra azy ankehitriny zao de Andriamanitra izy homandrak'izay de Andriamanitra izy de mampatsiaro Jakoba eto ny am'izany Eli izay mpaminany taloha zany. Eli ozy de olona tahaka atsika raha mandeha rehefa tezitra izy satria nanompo sampy ny olona de tena niteny izy aza mirosainareo izy fa raha bala no Andriamanitra izy no arao fa raha Jehova kosa no Andriamanitra izy no arao. Aleotsika ozy fidianinareo atsovy dolo ny mpanompo mibala sy ny mpanompo ny Astarta de asevo manao fanatitra ireo atao eo ambony altara ny fidiana mihitsy ny omby izay ataon'izy ireo fanatitra dia ataovy alaharo ny kitay sy ataovy eo ambony altara de zay Andriamanitra mamaly amin'ny afo ozy zay ny tena Andriamanitra zay vo miantso ny anaran'ny Andriamanitra ireo bala ireo mpaminany ny bala ireo de miantso ny anaran'ny bala tokoa ireo olona ireo balo vonjeo zay manompo sampy reo manompo amin'ny bala ianao ny vavaka ataonay fa nandritry ny fanamaritra tsy namaly tsy misy namaly ko bala nga Andriamanitra bala tahaka ny tapakazo tahaka ny vato tsy mahavita na inona na inona fa vita zany rehetra zany vakinao any testamenta taloha tsangana kosa Eli mpanompon'Andriamanitra mpaminan'Andriamanitra nalahatra ny kitay vonona ny omby tondray rano ozy manodidina tondray rano de nitondrana rano miantso kosa Eli Jehova ozy mianoa aroko fantatro reto olona ireto fa ianao ny nampanao azy zao rehefa mivavaka Eli vavaka kelikely fotsiny nataony nrotsaka ny afo avy any an-danitra nandevona mifanatitra de tam'izay de nitrotra ny fahatezerany Eli nino aloha ny olona hoe Jehova ny tena Andriamanitra Jehova ny tena Andriamanitra fa le fahatezerany Eli nanana passion izy rehefa tena tezitra de tena tezitra samboro izy reo mpaminany bala ireo vonoy de ny samborony olona mpaminany bala rehetrarehetra teny vonoana. Eli de olona nanana fihetsepo mahery vaika tahaka atsika ihany da mandeha de misy kapiteny mpifehy 10 ny rany mpanjaka mba hiantso any Eli de ry mpanompon'Andriamanitra midina ianao ry mpaminan'Andriamanitra avo indritra midina ianao fahatson'ny mpanjaka ry lehilahin'Andriamanitra midina ianao fahatson'ny mpanjaka zay ny nataon'le kapiteny mpifehy 10 taitra ny ampopony Eli raha mpaminan'Andriamanitra la lehilahin'Andriamanitra tokoa ozy if I am a man of God
raha tena lehilahin'Andriamanitra aozy aoka isy hafa avy any an-danitra ilatsaka aminao sy ireo olona fehezinao reo, tena tonga de nilatsaka ny hafa avy any an-danitra namono an'le kapiteny sy ny miaramila 10. Avy indray koa ny anankiray mbola nirahan'ny mpanjaka, i lehilahin'Andriamanitra ao maniraka anay mpanjaka mba iantso anao. Raha lehilahin'Andriamanitra tokoa ozy aoka ilatsaka ny hafa avy any an-danitra andevina anao sy ireo mialamilanao reo, latsaka ny hafa avy any an-danitra nandevina ireo. Mpaminamgoavany zany Eli zany ary ny kapiteny fahatelo zay nirahan'ny mpanjaka no mba nangataka famindrampo mba mietraha ry lehilahin'Andriamanitra ozy ary mietraha reto olona fehezoko reto, de tsy nilatsaka ny hafa avy any an-danitra. Eli de nanana fihetseham-po mahery vaika tahaka atsika ihany koa, efa tezitra de tezitra. Fa zao Elijah was a man subject to like passions as we are, and he prayed earnestly. Fa izy nahery mivavaka. Raha ohatra olona manana fihetseham-po mahery vaika ianao mahereza mivavaka. Efa nitantaraiko taminao Jacobus John, zanabaratra maherihery fihetsika, fa tamin'ny firesahany amin'i Jesosy mandrakariva no nahatonga azy ho apôstôly ny fitiavana taty aoriana. Eli de nahery mivavaka, ary nahery mivavaka izy that it might not rain, mba tsy hilatsaka ny ranorana. And it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. Ary de tsy nisy ranorana tamin'ny tany nandritry ny 3 taona sy 9 bolana. Vavaka zany Eli. Tena mandaitra ane ny vavaka ataon'ny olona marina. Ny kristianina marina ane rehefa tena mivavaka tena ienon'Andriamanitra any an-danitra, manangy atsika kristianina namana. Fotoana tokony ivavahany zao, fotoana tokony iantsonan'Andriamanitra izao. Ary ny mpianatra de tena nanatona an' Jesosy. Rehefa hitany vavaka Jesosy de ozy izy hoe tompo, mampianaranay hihira. Zay ve nolazainy? Mampianaranay hivavaka ozy. Mandany fotoana betsaka ny olona mifampianaran-kira ankehitriny, mandany fotoana betsaka ny tanora miverina any am-piangonana mba mianatra hira tsara. Fa ny apôstôly de nilaza mampianaranay hivavaka tahaka ny nampianarany Jaona ny mpianany. Raha nisy zavatra tokony ataotsika de ny mivavaka. Hoe ty mpitory-teny anankiray, ndreto ozy misy zavatra telo lehibe zay tokony ataon'ny kristianina. Ny voalohany indrindra am'izany ozy de mivavaka. Ny faharoa manarakarak' zany de miantona kely izy de niandrandra daoly ny olona nanantena hoe inona ary ny zavatra faharoa goavana indrindra. Ny voalohany indrindra lazaina aminareo tokony ataotsika kristianina de mivavaka. Ny faharoa manarakarak' zany, ny faharoa manarakarak' zany ndiavana de mbola mivavaka ihany. Ary ny fahatelo kosa miandry indray ny olona, inona ny zavatra fahatelo? Ny fahatelo kosa riavana de mbola mivavaka ihany. Mila mivavaka zany tsika. Fa rehefa mivavaka tsika manao zavatr'Andriamanitra. Mivavaka Eli satria mbola nitodika tamin'ny bala ihany ny olona tatoriana, de tezitra Eli, tezitra Andriamanitra, de nampiantona ny andro Andriamanitra 3 taona sy 9 bolana, tsy nilatsaka ny ramonorana. Misy mosary tamin'ny tany 3 taona sy 9 bolana, naharitra ane zany, elane zany. Vavaka nataony Eli de niantona ny andro nandritry ny 3 taona sy 9 bolana. De zao no voasoratra eto indray. And he prayed again, andiny fahavalomby foana. And he prayed again. De mbola mivavaka indray izy. Io le zava-dehibe faharoa. De mbola mivavaka indray izy. And the heaven gave rain. Ary ny lanitra nanome ranorana. Eto ambonin'ny tany zany ny kristianina mivavaka, enon'Andriamanitra ny an-danitra mivavaka zay ataony, de avy any an-danitra mihitsy Andriamanitra no mandrotsaka ranorana. Rehefa mivavaka atsika, miara-miasa amitsika Andriamanitra, nanome ranorana Andriamanitra tamin'izany fotoana izany. And the earth brought forth her fruit. Ary ny tany kosa dia
namokatra nanome ny vokany. Tena mahasoa mivavaka ry havana, ary zava-dehibe ny mivavaka. Pasteur Laseta de nitataran'izao zavatra izao indray mandeha tao am-piangonana. Misy izy olona mpivavaka tao amin'ny efitra ambany-driana, de tsy nanana hoanina ry zareo reo. Ary le tompotrano ambony-driana de efa mpanesoeso an'ireo olona ireo. Zany moa ny zavatra mpitsangake zany. Rehefa tena mivavaka ane ianao, manapoiza fanenjehana, manapoiza fanikiliana ataon'ny olona, manapoiza fanaovan'ny olona tsinitsinina ho ataon'ny olona tsinitsinina ianareo, raha misy tanaraka hozy Jesosy tompo. Aoka izy andany tena tondra ny azo fijaliana. De ozy izy hoe andray zay mahafoy zavatra eto amin'izao tontolo izao, noho ny amiko tsy ny filazantsara, de andray avy zato eny sy ny fanenjehana. Manapoiza fanenjehana rehefa mivavaka ianao. De reto olona ao ambany-driana reto de mivavaka fa le tompotrano ao ambony-driana de manao tsinitsinina azy. Vavaka foana anao taonareo, mivavaka foana anao taonareo. De ndray mandeha ary tsy nanako hoanina ry zareo menakavy kely de vavaka tao ny efitrano. Pasteur Laseta no mitantara, de mba azoko avy aminy moa de tantaraiko aminao. Vavaka tao an-trano ireo kristianina ireo, tangorony izy menakavy. Tompo mamindraha fo aminay, tsy misy atokona mihitsy atao trano zao. Ianao nefa efa nilaza manao hoe zay le vavaky ny finoana, aza manany am'izay hoaninareo. Fa Andriamanitra de mamelona amin'ny voro-manidina, ianao mamelona amin'ny voro-manidina eny amin'ny abakabaka. Mba velomy zay tompo. Teninao de milaza, mampoany Jehovah Andriamanitra ao, de hitany aninao sy ny ranonao ao, ary esoriko aminao ny aretiny. Manompo anao zay, nefa tojo amin'izao tsy fisina izao. Enon'le olona tao ambony-driana hono, dia raha mbola teo mpivavahana le olona de migoany ny teo amin'ny gorodona zany, migoany le tao ambony-driana io, nisorony le zavatra teo de naka sakafo izy, nampidininy teo am'le le tao ambany mivavaka zany. Raha mbola mivavaka reo zany de reo fa nisy sakafo betsaka tao an-trano. Asa mangahazo, katsaka, masaka, mangahazo, vomanga masaka. De nakatony le zavatra le teo ambony teo zany rehefa tafidiny. Rehefa vita mivavaky le olona, gaga izy fa nahitany reto hanikotrana tao an-trano, de nizarainy, tsaotra an'Andriamanitra isika fa nomeny ny tompo sakafo. Nidina zay ary ty le tompo-trano. Ahoana tsara hoe misaotra an'Andriamanitra hoe fa nomeny sakafo. Za zao no nanome anareo andreo, aoko ho fantatrareo zany. Tsy taitra le ray mpianakaviana namaly. Eny mety ianao no nanome, fa aoko ho fantatrao fa ianao no nampiasain'Andriamanitra anome anay an'izao sakafo ahavoky anay izao. Ilaina foana mivavaka ry havana. Rehefa mivavaka isika, manana fomba Andriamanitra anomezana na malina vavaka antsika. Ary azadiny mihitsy mba mivavaky. Anao fanadinana mpianatra mivavaha, nde hiasa ny mpiasa mivavaha, nitaiza ny zanakao inao tokantrano mivavaha, maditra ny vadinao mivavaha. Misy azo paoriana avy eo aminareo, aoka izy hivavaka. Misy marary vao aminareo, aoka izy ampiantso ny loha olona, aoka hivavaka ireo eo aminy sady anositra diloilo. Ary ny fivavaka ny finoana dia amonjy ilay marary, ary raha nanota izy dia ho avelany eno. Mifanekeheloka ianareo ary mifampivavaha mba ho sitrana ianareo. Ny vavaka mahomby amin'ny kafanampo ataon'ny olona marina de mandaitra tokoa. Ery de olona tahaka atsika ihany, nanana ny fihetseham-po mahery vaika teo amin'ny fiainana, fa nahery ny vavaka izy. Fa enina zay, nahery ny vavaka izy, de tsy nilatsaka ny ranonorana nandritry ny 3 taona sy enim-bolana. Mivavaka indray izy, de napidina ranonorana ny lanitra, ary ny tany de nahavokatra. Vavaka ry havako, mba vonona ianao hivavaka.
iresaka amin'Andriamanitra tena ilain'izany indrindra amin'izao fotoana mbola mandiha ady sarotsika mbola tsy tafavoakatsika fa mbola mandiha ady sarotra fa mivavaka ihany marary ianao takio ny diakapoka tamin'i Jesosy anasitranana anao mivavaka famerenana amin'Andriamanitra ny teniny mivavaka tsy de zay mahatery atsika loatra tsy de zay mahatery atsika loatra fa ilaina isika mahalala n'ity baiboly ity ary zay tenin'Andriamanitra ny teneniny tato ilaina mba tadidina ilaina atao tsianjery hoy frère Daoda soraty kely ozy andiny soratra masina mba mandresy lahatra anao de ataovy eny anatin'ny posinao de rehefa eny ambony bus na eny an-dalana ianao de vakio de ataovy tsianjery ary rehefa hainao tsianjery de tsy misalasala mihitsy ianao Jesosy ianao nefa nilaza tompo Andriamanitra ianao nefa niteny ato ny teninao tompo ianao nefa nanambara ary zay zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny hafa ainy atao aminao ianao Andriamanitra de tsy mizahatavan'olona raha nanasitrany ny mpanompon'ilay kapiteny ianao afaka manasitrana ny zanako afaka manasitrana ny mpanompoko raha nanasitrany ny namelona ny zanakavavy ny jairo ianao afaka mamelona ihany koa ny ankonako raha nanasitrany ireo jamba reo alahy ianao tanysaina ohatran'izany eny baiboly zany eny mahatsara ny mamaky baiboly ianao arave hiteny hoe raha nanasitrana ranony ianao nefa tsy voasoratra ato anatin'ny baiboly le izy fa rehefa voasoratra ato anatin'ny baiboly raha nanasitrana n'ireo jamba reo lahy ianao ainao koa ny manasitrana ako asa mety misy jamba manatrika izao fotoana izao ataovy inge zany fataro ane ny baiboly elao ane ny fahotany ataovy zay zavatra mba mahafaly an'Andriamanitra amin'ny fiainana masina sy madio takio ny teny fikasan'Andriamanitra taterahan'Andriamanitra eo ny fiainanao zany mba voniny ianao hivavaka amin'ity anio ity ary afaka mivavaka ianao de engany mba ho tanteraka kehitriny le voasoratra ato manao hoe rahalahy raha misy aminareo mani tsy amin'ny fahamarinana ka misy manova azy mampiverina azy ndray de oko ho fantany fa izay mamerina ny olona manova fonony mpanota manarona eloka be mamonjy fanahy tsy ho amin'ny fahafatesana raha ohatra ane ka mitohy amin'ny fahadoson-dalana ny olona de mirona ho amin'ny fahafatesana fa mifoaza mihitsy verena amin'ny baiboly miverena amin'ny soratra masina mifoaza mihitsy miverena mivavaka fa ho hitanao fa nalasa lavidavitra azy ianao efa miverina ianao handray anao Andriamanitra ary hitanao Andriamanitra atraondray ny fotoanatsika ka de vavaka indray tsika re vonina ianao hivavaka za hivavaka fa ianao mivavaha za hivavaka ho an'ny mpanota fa ianao mpanota tena mifina amin'Andriamanitra matsy rova tena elao reny zavatra rehetrarehetra reny ary antsoy Jesosy tena amonjy ianao za hivavaka fa ianao zay marary apetrao amin'ny faritra marary ianao ny tananao de tena manana finoana za de manoro hevitra ny amin'ireo olona marary mba mamangy any amin'ny hopitaly ako rehefa mamangy marary de ozy za manjany garde malady amakio soratra masina izy vakio ataovy misesy ny famakina ny soratra masina ny baiboly ny filazantsara ny soratany marika ao ahitanao amin'ny antsipiriny fanasitranan'olona nataony Jesosy tompo fanasitranana karazana aretina nositraniny Jesosy de rehefa vakinao eo amin'ny marary zany anetsika finoana ao amin'izany ny finoana de avy amin'izay eno de ny tenin'Andriamanitra tsy afaka hanana finoana mihitsy ianao entina mamonjy entina manasitrana anao raha tsy mamaky ny baiboly ato no ahitanao fa efa nijaly Jesosy anafaka anao amin'ny fahotana efa nijaly Jesosy anafaka anao amin'ny aretiny de tsangana tamin'ny maty Jesosy na de efa nivonoana ary izy noho ny fahotantsika tsangana tamin'ny maty izy velona izy ankehitriny raha miantso anaran'olo-kafy ianao eny fa na de anaran'olo masina azy anao tsonao tsy aomby zany fa raha ny anaran'i Jesosy irerian'ilay natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty no antsonao de hitanao anome voninahitra ny tenin'ny Andriamanitra ary amindra fo aminao
amindra fo amin'ny firenentsika. Vavakintsika ary a. Saotranao izay Andriamanitra noho ny amin'ny teninao. Tena mideranao no fisian'ny Baiboly. Ary eo ka mifananao masina mihitsy Tompo ao no hitondra fandresen'ny dahatra amin'ny tsirairay avy izay miaina. Ny mpanota te hiala amin'ny fahotana sy ny ditra sy ny fahazaran-dratsy. Ary ny marary kosa dia hositranonao Tompo, ianao nefa nilaza fa tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay ianao. Teninao dia milaza mamela ny eloka rehetra Andriamanitra, manasitrana ny aretina rehetra. Teninao dia milaza nitondra ny aretintsika tokoa izy, sady nivesatra amin'ny fanahitainantsika. Ary satria efa nentinao zany, satria efa mivesaranao zany, dia tsy tokony ho vesaran'ny olona, tsy tokony ho vesaran'izay mino ny anaranao. Aoka tsy ho vesarana raha petraky ny devoly ary zany ka anelingelenan'ny devoly esorina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny aretina rehetra. Ary zao koa ny voalaza hoe no ny dia kapoka taminao dia sitrana izahay. Aoka ho tanteraka Tompo ny fitakin'ny olona ny dia kapoka taminao, ary izay mametraka ny tanany amin'ny faritra maharary azy anio zao, esory mihitsy ny fototra-retina sy trano soamantsara izy ireny, mahatoky ny famindramponao sy ny fitiavanao izay. Misaotra indrindra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, nanaovanay izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Izay indray ny fotoanantsika tamin'ity anio ity misaotra anao betsaka naharitra hatramin'ny farany. Tena ilaina amin'ny mamaky Baiboly. Efa lazaiko taminao fa za dia mba nanana tombontsoa namaky Baiboly betsaka tamin'ny tenim-pirenena maro samihafa. Raha sitrapon'Andriamanitra, raha pitsoariva, ny maraina aloha dia misy ny fotoanantsika amin'ny 10. Raha ka eny mbola sitrapon'Andriamanitra ka velonaina isika. Ny hariva dia amin'ny 4, amin'ny 3 sasany, amin'ny 3 sasany. Dia ao aorianan'izay dia mba tiako indray ny mamaky Baiboly amin'ny teny Espaniola, dia mba mizara ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny Espaniola. Lazao ny namany ny Baiboly Espaniola version tsara indrindra dia ny version Casiodoro de Reina ary Cipriano de Valera. Baiboly amin'ny teny Espaniola, la Santa Biblia. La Santa Biblia. Dia misy soratra eo hoe ny nanoratra azy dia moanina anankiroa, Cipriano de Valera sy Casiodoro de Reina. Ny Baiboly teny Espaniola dia tena akaiky ny original. Saora Daoda mpanompon'Andriamanitra dia olona nandala fianarana mihitsy, ary taty aoriana dia tonga professeur d'Espagnol izy tamin'ny université, ary nantondra mpitoroteny, nitondra tanora izy nitety ny nosy tany Amerika afovoany sy tany Amerika atsimo. Ny latino moa ny any Amerika atsimo rehetra iny dia miteny Espaniola, satria zana tany Espaniola afa-tsy ny breziliana no miteny portugais. Dia miteny Espaniola daholo zany na ny mponina any Amerika centrale na ny mponina any Amerika atsimo. Dia ity Baiboly Valera ity, Casiodoro de Reina, Cipriano de Valera no nampiasaina. Ary ry zareo Espaniola any Amerika Latine dia somary miova kely ny prononciation, fa tsy mba ohatran'ny Espaniola ty Espagne. Zareo tsy mba manao hoe f, fa tonga dia hoe s. Ohatra hoe mi corazon, fa izy tsy milaza hoe mi corazon, mon cœur. Entonces, si Dios le quiere, voy a predicarle la palabra de Dios mañana. Y llama a tus amigos para
escuchar, para entender la palabra de Dios. Voy a tratar de predicarle la palabra de Dios. Y eso es muy maravilloso. Raha sitrapon'Andriamanitra zany atsofony namanao izay miteny espagnol dia hiezaka ako mba hanambara nyity tenin'Andriamanitra ity. Tena mahafinaritra. Eso es el libro muy importante para mí. Tia ny tena boky sarobidy indrindra amiko. Es muy precioso. Tena sarobidy. Lo mejor en esta vida. Tsara indrindra eto amin'izao fiainana izao. Tia baiboly amin'ny teny espaniola, tia baiboly amin'ny teny anglais. Ary mahafinaritra, tena mahafinaritra. Tsy hoe ireriahako akory zany. Mba talentany men'ny tompo azy zany dia ny tompony hitantana sy hivimbina antsika. Zay dia aleo hivavaka farany antsika. Saotra anao zay tompo. No ny famindram-po sy ny fitiavanao mametraka amin'ny fiainana eo am-pelantananao zay dia tatano sy hivimbino retim-piaino reto ary fananao masina omba sy hitantana anay amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Amen.